Mila voary, fandarana miresaka ny fitantanana tsara atao amin'ny tontolo iainana. Iarahana amin'ny Alliance Voary Gasy, tompona andraikitra sy mpanatontosa, Obin'Andrianana Barjona. Mila voary, mila voary. Manolotra ny araba tokolasy tokovavy, mankasitraka anao manaraka hatrany ny fandarana mila voary. Tamin'ny herinandro lasiny, nafana ny resaka momba ny harena ankibon'ny tany, ary maro ireo ady hevitra nitranga mahakasika izay. Amin'ity androany ity, maromaro ireo resaka ho alefantsika ato anatin'ny fandarana momba izay tontolon'ny harena ankibon'ny tany izay. Teo aloha ny ady hevitra nitranga tamin'ny mahakasika ny loharanon-karena voajanahary ho an'i Madagasikara, isan'ny itondran'ny filohan'ny Alliance Voary Gasy resadresaka eto izany androany. Akoatra izay, ny ministra misahana ny loharanon-karena stratejika dia iresaka amintsika ihany koa ny fandehan'ilay fanavaozana mahakasika ny lalàna mifehy harena ankibon'ny tany. Akoatra izay, ny mpahalalana dia hitondra ny fomba fahitany sy ny zava-misy eto Madagasikara ny fanovana ny lalàna efa noeritreretiny ny anivon'ny ministera, kanefa mbola maro ihany koa ireo mitondra ny sosokeviny mahakasika izay harena ankibon'ny tany izay. Ny zanam-pandarana voalohany ary no ndeha arahantsika avy atrany. Vaovao mafana. Efa ampelatanan'ny ministera zany ilay vato kwartsa fime milanja enina taonina nampisy ady hevitra izay hita tamin'ny faritra Analavory Indy. Hisokatra ny fanadihadiana momba ilay vato ary dia ho hita eo ny tohiny mahakasika ny tatitra ataony eo anivon'ny harena ankibon'ny tany momba ity vato harenan'ny Malagasy ity. Vaovao mafana. Vehivavy Malagasy roa indray no tratehaka nitondra volamena antsokosoko milanja hatrany amin'ny sivikilao latsaka kely any hoany tany amin'ny seranam-piaramanidina Mumbai tany Inde. Izy ireo no tratra rehefa tafavoaka teny amin'ny seranam-piaramanidina teny Ivato. Ny azo ny tany Nairobi Kenyalo ny fiaramanidina nitondra azy ireo izay vo nizotra nakany Inde ka tany no tratehaka ireto vehivavy Malagasy nitondra ny volamena antsokosoko ireto. Vaovao mafana. Mahabe resaka ny any amin'ny faritra atsimo andrefana kosa ny fahazoana olotokana fahazon-dalana miisa hatrany amin'ny arivo hitrandraka ilay antsoina hoe Corail Noir amin'ny faritra antsimo andrefan'ny Madagasikara. Na dia nisy aza ny didim-pitondrana mampianto ny fitrandrahana ny Corail Noir dia maro ireo manao izay tsy ara-dalàna any amin'iny faritra iny. Ratsahivina dia avadika ho firavaka no tena ilaina ny Corail Noir ho an'ireo mpisitrika anantirano dia amidy 3,000,000 ny kilao. Rehefa tonga aty andrenivohitra dia tonga hatrany amin'ny 7,000 ny iray kilao amin'izany Corail Noir izany. Rehefa vita firavaka moa ny Corail Noir dia hatrany amin'ny $3,000 ireo firavaka vita amin'izany toy ny kavina na ny tahaka an'izay. Vaovao mafana. Raha nambarany eo anivon'ny ministera mpanjakana misahana ny arena stratejika dia mbola tsy hisy aloha ao anatin'ny ataontsika hoe hatramin'ny farany taona ny fampiakarana ny vidin'ny solika. Fantatra moa fa noho ny fahasahiranana atrehan'ny mponina amin'ny akapobeny no anisan'ny mbola tsy ampiarana izay antsoina hoe verité de prix ho an'ny solika izay. Mila voary. Ny filohan'ny fikamanana Alliance Voary Gasy Andriamatoa Ndranto Razakamanarina ary no iresaka amintsika mahakasika ny harena ankibon'ny tany, ny fomba fijerin'ny fikambanana, ny sosokevitra arosony momba ny tokony atao amin'izay fitantanana ny harena ankibon'ny tany izay.
misy zany karazana hoe sosikevitra ihany azonay atao zany. Ny anankiray voalohany indrindra dia tokony tsy opana loatra any amin'ilay hoe vina vision any amin'ny na dia efa misy ary ilay vision dia efa zava-dehibe any amin'ny secteur zany. Satria rehefa minina tsika dia ao aminina foana miresaka, rehefa forêt dia ao amin'ny forêt miresaka, kanefa ny vahaolana amin'ny fampitondrana ny olana misy amin'izao fotoana izao tsy any fa any amin'ireo secteur de gouvernance ny fidirinay azy zany, izay tokony arahana amin'ny filiry ireny miasa tahaka ny fitsarana. Be da be zany ireo resaka be da be amin'ny resaka trafika sy fitrandrahana amin'izao fotoana izao dia any amin'ny fitsarana foana mindera samborona ny sisasisa, ary misy ary tsy samborona koa fa mbola afaka miresaka amin'ny namanjery, dia any amin'ny fitsarana ny tokony hanao an'ilay asa zany dia mivoaka foana ilay izy rehefa tonga any. Zay ny anankiray. Ny anankiray faharoa tiako ambara zany dia momba ny resaka hoe 3P zay foana zany ny vetipendesina hatramin'izay a na any velany nety Madagasikara le partenariat public privé. Ho aminay zany a ny indrindra amin'ny fiarahamonina pirenenay amin'ny zava-misy eto Madagasikara ankehitriny a dia tsy tokony hitombona intsony zany 3P zany. Ny antony dia satria ny partenariat public privé ary indray miaraka amin'ny mpamatsy vola dia tsy mieritreritra afa-tsy ny toekarena resaka vola, resaka croissance économique ozy tsika, fa le avantages sociaux sy environnementaux zany na momba ny fiarahamonina sy ny tontolo iainana sisy mijery. Dia izay moa manao sosikevitra efa nataony hatramin'izay io a le hoe triomvirat de la bonne gouvernance, fa le GPS na hoe gouvernementa ny privé a sy ny société civile. Ny société civile sisa amin'izao fotoana izao zany a no a mijery izay lafiny a ara-tsosialy sy amin'ny tontolo iainana izay, zany hoe le resaka durabilité environnementale na développement durable na ankapobeany a, fa ny mpiara-mipinantoka hafa tahaka ny fanjakana, ny secteur privé sy ny mpamatsy vola, dia saiky croissance économique foana ny fatohany fa atao a any amin'ny larana faharoa resaka responsabilité sociétale sy environnementale. Ny mpitrandraka madinika azo atao anatiny secteur privé any, fa raha ohatra izy mivondrona ao anatina groupe zany na hoe syndicat dia azo ampidirina ao anaty société civile ihany koa izy. Tsy vonony Madagasikara raha ho an'ny alliance wargasy zany mbola tsy vonona hitrandraka an'io Madagasikara raha ny situation any gouvernance misy amin'ny fotofotoana izao. Satria vao niteny teo a za zany mieritreritra mihitsy amin'ny namiko manokany ty a fa tena tafaverina ao anatin'ny ordre constitutionnel tokoa Madagasikara, fa tsy tafiditra ao anatin'le état de droit, satria ny fampiarana ny lalàna sy ny a ny risoriso zany na ny kolikoly amin'ny akabeany a mbola tsy vo afaka mihitsy mandrakitina anoany. Tsika samy malala ohatra fa tahirikevitra ombo bien kosy any amin'ny transparency internationale zany fa tsy zany namorona zany a, fa ny secteur de gouvernance eto amintsika zany a ny justice, ny gendarmerie a, ny décentralisation dia anisan'ny telo voalohany, ataoko hoe dimy voalohany foana e amin'ny secteur misy corruption be indrindra eto Madagasikara. Aizany vaaolana efa natrehan'ny fanjakana ve zany zavatra zany? Nyanay moa zay miteny fosiny azy zay manao interpellation fa zay moa tsy mampiatra lalàna fa ny fanjakana no mampiatra lalàna, mila apetraka tsara efa misy olona koa manafangaro resaka. Ny tena ny miandraikitra indrindra momba an'izany a dia ny office national pour l'environnement. Izy zany manao ny étude d'impact environnemental ary izy ny guichet unique momba ny fanomezana permis environnemental sy ny manaovana ny suivi environnemental eto amin'ny firenena. Io dia mila fantiniana koa satria narefo mihitsy a ny ONE nandritry ny crise, zany hoe misy lalàna zany a na any amin'ny loi sur les grandes mines na ao amin'ny messia izay mikasika ny impact environnemental zay tokony amboarina amin'izao fotoana izao, satria tsy mahavelona an'le ONE ilay izy fa atahorana koa zany a mety ho fato azy le ONE. Misy koa resaka tatoato hoe ho averina any amin'ny fanjakana indray zany anjara ndraiky toany sasatasany zay dia tsy manaiky an'izay mihitsy, satria efa natsangana zany orinasa io a mba aleo tena amin'ny fanaraha-maso a ny fiatraikana ara-tontolo iainana sy ara-tsosialy a an'ireny asa fitsandrahana rehetra misy ireny eto Madagasikara. Ny tiako lazaina amin'le loi sur les grandes mines zany a misy zany amin'izao fotoana izao zany ireo orinasa mpitrandraka mine sy hydrocarbure eto Madagasikara, grande mine mantsy eto Madagasikara, izay a afaka maka autorisation any amin'ny ONE, fa misy koa izy a
Si tsy ny atao izany, si mampitipity azy any amin'ny lalana sur les grandes mines. Dia manjary misy fiatraika ny ratsy izany izay amin'ny indépendance ny Office National pour l'Environnement satria miala makany amin'ny loi sur les grandes mines daholo izy amin'ny fandoavana redevance izany, any moramora kokoa an'izareo. Dia tokony hifanaraka ireo ministera anankiroa ireo izany, ny mine sy ny environnement. Paquette voalohany aloha dia piarina ny lalana satria mbola be dia be izany ireo olana mbola tsy voavahatra amin'izao ny indrindra ireo fanaovana trafika sy ny tsy mangarahara izany amin'ny fanomezana an'ireny permis ireny ampiarina ny lalana izany izay zany mbola tsy tafavoaka isika hatramin'izao fa rehefa vita izay efa misy zavatra tsara vao resaka atao izany a momba ny fisian'ny vina izany ao amin'ny secteur mine moa vao resaka teo izany fa tokony misy fiara-miasa koa ireo amin'ny secteur sasany tahaka ny forêt sy ny justice izany satria ny vaaolana ao anatina secteur iray de tsy ao anatin'ny secteur iny tena misy ny vaaolana fa ny velany satria raha ohatra misambotra olona ny gendarme ohatra amin'ny resaka cora inoara na amin'ny resaka tortue dia rehefa any amin'ny tribunal mivahafoana ilay olona rehefa avy eo dia any izany hoe mila fiara-miasa lehibe satria raha tsy resaka fotsiny zany ny affaire hommage anga zao a any amin'ny tribunal hommage anga misy affairena sokatra raiky ambin'ny folo dia nivalina izy raiky ambin'ny folo dia evadé relaxé izany izany tsy tokony hipetraka eto amintsika satria mampalahelo ny tsy fampiarana ny lalàna izany a sy ny nivoana kolokolo any amin'ny secteur de gouvernance. Fivolalana fomba fijerina ampahay lalana roa no hoentsika mahakasika izay arena kibon'ny tany izay, ny voalohany Andriamatoa Arotsilavo Rakotison, ny faharoa kosa Andriamatoa Indriamanga Rakotoarsoa. Samy pahay lalana ireto fa hitondra amintsika ny fomba fijery tokony atao amin'izay resaka arena kibon'ny tany izay. Arena kibon'ny sy ny ressource naturelle amin'ny alalan'ny ankapobeny sy ny tombontsoa mivoaka malagasy hoe mbola misy tombontsoa mivoaka malagasy ireo mine ireo na ireo arena kibon'ny ireo na ireo ressource naturelle ireo satria raha ny fahitan'ny olona zany amin'izao fotoan'izao zany a dia tsy hitany izay fiatraikana any amin'ny fiainany andavanandro izany amin'ny fahantrahana amin'ny fahasalamany amin'ny fampianarana ilain'ny malagasy manana ve ny exploité an'io zany ny ressource naturelle antsika io. Raha le izy zany raha fijery azy zany dia mila fanovana zany ny misetra anakiroa izy io, misy le ataontsika hoe petite mine dia misy le ataontsika hoe grande mine. Grande mine zany reny hoe dinatec qmm reny zany afaka fa le petite mine zany hitantsika ohatra an'le asa izy iny sy tonne quartz fumé angamba ny tratra taria tsy fo mandidy dia hoe maninona ireny zany tsy avela ao malagasy amin'izao fotoana izao manko ny fomba fijery dia ny hoe ny petite mine zany arena kibon'ny tany an'ny fanjakana satria zany ny fanjakana zany no lehibe mpamamanao ny fambasoana eto Madagasikara mitarika fambasoana nefa rehefa jerena zany le izy a raha le zavatra miseho tany tsy fo mandidy ireny a lasa zany zao le vato dia le olana eta zany mijanona mahantra ka any mahatonga an'le hoe mety tsy akenin'ny olona tsony zany le resaka mine io raha ohatra ka tsy miova mihitsika zany le fenitra fombafomba fitantanana an'le arena kibon'ny tany hoe aza ataon'ny fanjakana fa ataovy amin'ny malagasy any zany le mety hoe resaka ataontsika mba hidirana lalindalina koa amin'le hoe ekeny malagasy io rehefa raha ohatra ka ahoana nahafahan'ny malagasy manaiky an'io fitandrahana arena kibon'ny tany io. Amin'izao fotoana izao ny fanjakana ve izy dia ireo zany ianao mahita volamena zany amin'ny zaridainanao na mahita koartsa na mahita zavatra ohatra zany a ianao tsy afaka mitrandraka an'io fa tsy maintsy ianao mangataka permis e licence zavatra be dabe raha amin'ny malagasy izy a zay mahita anazy amin'ny tompony zay zany ny hevitra hoe aingana indrindra ahafahan'ny olona miaina amin'ilay minina satria raha jerentsika izy a ray tapitrisa ny vahoaka miaina amin'io eto Madagasikara zany hoe raha ohatra ka miampy fianakaviana vahoaka dimy tapitrisa zany a no mety voasahana amin'io ka raha fomba fijery ady amin'ny fahantrana zany no tanjona dia aloha ireo vaky dimy tapitrisa zany ampiana mba hahafahany a mivoaka amin'lele fahantrana sady tsisy manokobaka vava zay hita fa tena manaikitra mihitsy amin'izao fotoana izao zay zany le tema resaky rehefa avy eo
grande mine zany a le vola sika amin'ny grande mine zany makany amin'ny kitapola mpanjakana fohibe zay zany nifandehana izy io. Dia hitantsika zany zao fa ny olona manodidina any amin'ny faritra zany manoka manontany hoe aiza ny anjaranay anaty lalàna io fa misy any eo amin'ny 06% raha tsy diso ny redevance miniere ampiasain'ny faritra. Fa na dia zany zany amin'ny fijeriko azy a tokony atao mazava kokoa hoe ny vola azo amin'ireny mine ireny a ifinansena zany ny protection sociale avao koa zany hoe ohatra hoe ny fahasalamany zany a fantatsika zany Madagasikara zany record mondial amin'ny zaza mal nourri. Le corps mondial numéro 2 mondial zany tsika zany crise majeure zany ny secteur io ka maninona ireny volo ireny raha tsonga dia alefany amin'ireny secteur social ireny. Ny financement na protection sociale eto Madagasikara zany matsina amin'teny frantsay a 30 millions de dollars isataona ny isaky ny botona raha soalala fotsiny zany raha ny information antsika avatisy anatin'ny fanjakana 100 millions de dollars zay zany nivoalaza tamin'io zany hoe telo taona zany a ahafahana manampy ny olona mahatra eto amintsika zany ka zay koa zany le hoe maninona raha tsy dinihany zay fomba fijery vaovao zay aleko tabola mpanjakana tsy fantatra hoe inona ny tena impact any amin'le fahantrana zay zany le mety hoe ho trandrahana mba hahafahany vahoaka manaiky hoe alefaso ohatra zany l'exploitation miniere eto Madagasikara. Mahakasika ny firafitr'ireo lalàna sy ny didy manan-kery eto amin'ny tany sy ny fanjakana malagasy a eo amin'ny setriny fandaharana amin'ny ankapobeny sy eo amin'ny fitantanana andreo arena ankibon'ny tany ndreo mazava ho azy fa ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe mety ve ireo lalànandreo. Ny lalàna mazava ho azy dia natao foana anatsarana ny fitantanana fa na zany ary zany betsaka ihany ireo lesoka zay tsikarita tamin'ny mahakasika ny izay expérience efa hitan'ny firenena zany ny andritin'izay ataontsika hoe 20 taona lasy zay a fa mila fanamboarana zany ireo lalàna maro samihafa ireo ary mila atao mifanahatsahana amin'ny fiarovana indrindraindrindra ny arem-pirenena satria ny tanjona dia ny hoe mba hidioka ny vokatra izany fitrandrahana ny arem-pirenena izany ny malagasy tsirairay avy a ary ianao koa rehefa mitrandraka zany dia tsy maintsy mifandaraha amin'ireo mpamatsy vola vahiny na mpiara-miombonantoka vahiny a izay tsy maintsy sina koa zany a fiapetra maro samihafa mba hoetitsika hifandrarahana mba azahontsika tombontsoa indrindraindrindra amin'ny fiaraha-miasa amin'ireo vahiny ireo fa tsy hoe ho tantela vadrakotra ny arem-pirenena ka ny vahiny no ifaly amin'izay tombontsoa mety ho azy amin'izany fa ny vahoaka malagasy dia angatakatiny. Zay zany amin'ny ankapobeny a ny fandraisana anjarako amin'ity aritasa androany ity amin'ity famela belarikevitra moa zany. Ny mahakasika an'izay dia ihany hoe ny lalàna moa hitanareo ihany fa sarotsarotra zany manaova lalàna zany satria procédure législative io mbola mila famolona volana hoentina eny anivon'ny antemiara-pirenena sy ny setra maro samihafa zay vao mivoaka zany lalàna zany. Angamba ny any ny zavatra tiako tsipihana dia ny hoe voalohany aloha tokony ao ampahafantarina ny vahoaka hoe inona moa ny lalàna amin'ny fe satria araka ny voalaza teo dia ny hoe tsy maintsy ny vahoaka aloha ny andrianina vahoaka ny tombontsom-bahoaka no tsinjovontsika eo anatin'ilay izy a dia ny vahoaka aloha zany ny tokony hafantatra voalohany hoe inona no zavatra lalàna amin'ny fe ny fitrandrahana zany arena ankibon'ny tany zany na ny ataontsika hoe ny ressource naturelle ny mialatsiny amin'ny teny vahiny. Manarakarak'izay koa dia ny hoe inona no fomba tsara indrindra hiarovantsika ny tombontsoantsika eo anatin'izany sehatra zany satria raha ny vahiny dia tsy mitsatsaka afa-tsy ny tombontsoana izy matoa izy tonga eto fa itsika tsy tokony hipetraka fotsiny hoe aa tonga ny mpamatsy vola dia zay fa tsy haitsy mitadika io zany zay lehatra hoe profitabilité hoe eo zany resaka competitivité a dia profitabilité a dia ny sécurité aussi ny sécurité ny zavatra ataontsika ny na ny arenantsika satria hitanareo tsara angamba fa misy ny arena mety tsy dia mazavazava loatra ny fomba fitandrahana azy na mety hoe mivoaka tsokosoko indraindray a zavatra ohatran'izany zany a mila fanarenana be mihitsy a amin'ny setra amin'ny lafiny lalàna. Manahoana kosa ary ny fomba fijery ny eny anivon'ny ministera mitantana izay arena kibon'ny tany izay mitondra fanazavana ny ministra Lalarisaina Joely Valerien fa izy dia izy tokoa ny fanitsiana
ny lalana mifeny arena kibon tany ny fantaminana makasika izay no arantsika miaraka amin'ny ministra panjakana misahana ny arena strategika Tarantsika malala fa raha resika ny arena kibon tany dia tamin'ny taona 500 no nametrahana ny code minier tamin'izany raha jerevana dia mbola tsy nisy afa-tsy ny QMM ny tena hoe ny asa nefa famokaran'ny QMM ary zany mbola tsy nahazo an'le rythme amin'izao fotoan'izao raha jerevantsika dia efa misy ny ambatovy projet ambatovy izay efa mamokatra anelanelan'izay koa raha jerevantsika ny ny eo anivon'ny iraisam-pirenena dia mimisonotra mimivoatra daholy ny fikaroana ary lasa matiera primaire ilaina ny avy eo amin'ny arena kibon'ny tany izany dia natonga ny rafitra niova eratany ary indrindra koa eo amin'ny lafiny fitantanana sy ny intérêt napetsaka ireo industrie izay mampiasa ho akorana ny arena akivon'ny tany izany dia hitantsika koa fa ny raha ohatra raisika tao amin'ny tanàna afrikana dia mibesaka ny intérêt napetsaka amin'le arena kibon'ny tany mitombo ny filany ny avy any velany amin'ny zava-misy raha raisitsika zao ny nickel dia lasa mitombo be ny ilana azy dia ny elanelana zay koa dia mitombo nisa ny filana vaovao sahala amin'ny hoe ny terre rare zay misy koa eto amintsika ary anisan'ny lehibe de manerana ny tany ny eto amintsika aorinany any Chine sy ny any Brésil zany rehetrarehetra zany zany a de mame mitaka fitantanana vaovao mitaka hoe ahoana fomba famitrahana ny orinasa ao anatin'ny zay rehetra zay de voalohany natao zany de tsy maintsy jerevana hoe ahoana fomba anamboarana anatsarana ny fitantanana na ny code minier efa nilazaiko teo fa tamin'ny taona 500 efa misy fivoarana tsy maintsy atao zany de zay no natonga an'le hoe aloha jerevana de nyzao zany ahoana fomba fitantanana ary tsika koa Madagasikara de raha malala fa mivoatra eo amin'ny lafiny fahalalana ny arena akibon'ny tany eto Madagasikara ary koa na ny fomba ny fitanjahana sy ny fikaroana dia mimitombo na zany anaty zany ary dia hitako hoe misy ny lesoko tamin'le sy tsapatsika fa raha ohatra nanomboka tamin'ny taona 500 makaty debe ireo amin'ny teny frantsay toantsika hoe rue na amin'ny fomba mahazatra jargon malagasy de hoe vaky safira na vaky salamzay a reny zavatra reny zany zany tsy maintsy jerevana hoana ny fomba mba hahafahana fi azy ary mba hahafahan'ny fanjakana sy ny vahoaka mba mahazo tombony ao anatin'le izy zany rehetrarehetra zany any natonga an'le hoe ahoana ny fomba mba anavozana ny code minier eto Madagasikara dia eo amin'ny mpanaovana azy amin'izao zany isika amin'izao fotoan'izao marihana fa ny voalohany natao tamin'le zany dia ny état des lieux ny tiran'izay mihitsy hoe inona ny force inona ny faiblesse hitantsika tamin'izay amin'n'io zavatra io a dia ahoana ny fomba mba hahafahana manatsara azy a sy koa mba hahafahana mampanjoso aingana ny fikaroana sy fitandrahana satria amin'izao fotoana izao tsika dia mbola malaza foana fa hoe betsaka ary ny arena eto Madagasikara nefa mbola tsy metsaka amin'ny vahoaka ka anisan'ny politika napetsaka teto amin'ny
fi eteto ministere zany devo ahona fomba ampandraisana anjara ny vahoaka mba hisy fiatsakany aingana ao amin'ny firenena zay raha zay resika dia zay no mahatonga an'le hoe ahona inona ny fomba ahafahantsika mampandray anjara ny vahoaka dia mba hisy vokany aingana sady mba hoe asa-pahitanana amin'le izy. Direct na hoe maninona motsika raha manangana ny compagnie société nationale zay savaka afaka mife le arena sikoa afaka miaraka miara-miasa amin'ireo tsanjaka avy any velany dia mba misy fiatsaikany miaingana ary koa mba hitombo ny fiatsaikany eo amin'ny hiaraka le pirenena le ny zavatra atao satria raha société nationale hipetraka dia afaka mametraka hoe firy ny participation anatiny a firy ny participation ny avy any velany. Io société nationale io zany a raha rehefa mbola anatin'ny fandaliana ny code mini zay amin'izao fotoana izao a dia ao anatiny zany no eritreretina hoana fomba fanampandraisana anjara ny société nationale eo amin'ny exploitation minière na koa amin'ny recherche satria raha ohatra eritreretsika de société nationale io de afaka manao exploration anazy manokana mba hampitombo ny fahaizana eo amin'ny fahalalana ny arena kibontany a zay mba zay vao afaka mba mitombo ny valeurany amin'izay fotoana zay mankany ivelany. Satria io a tsy an'ny ministère ny ressources stratégiques rery fa maro ministère tafiditra anatiny a transversal io dia tsy maintsy natao le izy a dia misy ny filan-kevitra efa natao a na eo niveau eo anivon'ny ministèran'ny tontolo iainana zany eo anivon'ny ministèran'ny fanazariana ny tany ministèran'ny volan'ny toekarena ary koa ministèran'ny na fitaterana ary a dia tafiditra anatiny zay rehetrazay zany a nio efa tanjona vita ny consultation eo mpanaovana ny synthèse an'izay zany zay amin'izao fotoana izao a mba hahafahana miditra amin'le fase manaraka an'izay zany a dia ny fase manaraka dia mba hahafahantsika miantsona izay a ny société civile ny opérateur mba hay mitondra ny anjara tsaiky ny anjara briky ny ao anatin'le code minier satria io code minier io a dia fifandraisan-jarany tsirairay mba hoe ho kôdy maharitra izy io fa tsy le kôdy ao anatin'ny dimy taona na efa taona de mivanandreny fa ny jereva zany mba maharitra le izy ka tsy vita moramora izy io ary mila fotoana de zay zany a ny etape manaraka ho jerevanay a de ny mba hahafahana miantso ny partie prenante ny société civile ny opérateur nationaux sy internationaux mba hitondra ny anjara birikiny ao anatin'io zavatra io a ary koa mbola tsy maintsy jere ampidirina koa ny collectivité tsirairay avy a mba anjay anjara amin'le izy a amin'izay fotoana izay zany mba misahana ny tontolo ny code minier mba ahazo ny fankatoavany tsirairay avy a aorinan'izay zany zay vao mametsaka ny le tena code le texte core mahitsika de zay vao ampidirina any amin'ny conseil any amin'ny gouvernement de any amin'ny conseil des ministres zay vao miditra ny parlement zay zany mikasika ny situation côte minière. Eto indray ary aloha no mifarana ny fandarantsika androany irariana ny mbola hifankandrenesantsika amin'ny heriny anao tahaka izao hametrahana ny mandrapitafa veloma ho antsika rehetra mpanaraka ny fandarana. Mila voary fandarana miresaka ny fidatanana tsara atao amin'ny tontolo iainana iarahana amin'ny alliance voargasy tompona andraikitra sy mpanatotosa ombin'andrianina barjona. Mila voary
mila voary.